Mahanaky Toliara moa izany androany no itenenana satria hitantsika tsara ny zavatra misy eto amin'ny tany sy ny firenena, indrindra fa ny ao Toliara amin'izao fotoa izao. Tena somary misy rivotra politika hafahafa. Miteny an'izany ny tena satria amin'izao fotoana izao izany iarahantsika mahalala fa lasa tamin'ireny fotoana ireny ny ben'ny tanàna tao an-toerana ary misy olona ao izay voafidim-bahoaka, misy olona ao lanim-bahoaka, fantatsika tsara izany olona izany dia Andriamatoa Frérot na i L'homme noir izay tena tsy misy tsy hahalala azy, mba tsy tenenako hoe eran'i Madagasikara raha Toliara irery aloha izany dia tena lany i Frérot tamin'ny fomba mangarahara nahalany azy fa noho ny fandaminana moa izany dia nanaiky ny tenany hoe iny zokibe iny no napetraka teo. Ankehitriny anefa mandeha ny feo, hitantsika ny sary izay mihodinkodina any amin'ny haino aman-jery sy ny tambazotran-tserasera, heno izany fa Andriamatoa Pan te hametraka olona izay olona sokajiana hoe tgv, olon'ny orange, izay malaza ny terme ankehitriny hoe ialako tsiny amin'ilay teny hoe forongony, te hapetraky ny Andriamatoa Pan eo. Miala tsiny Andriamatoa Pan satria izy ity aza atao kabary ta Majunga tany iny hoe ny karana dia malagasy, ny sinoa dia malagasy ary mba manontany kely anao aho Pan androany zokibe ray aman-dreny ianao ary hajaiko a, lolohaviko an-tampon'ny loha, ny malagasy zany inona aminao? Zay zany mba fanontaniako kely alefako any aminao. Ny tiana tenenina dia tsotra, aza lalaovina re ny vahoaka malagasy, indrindra indrindra aza lalaovina ny vahoakan'i Toliara, mahanaky Toliara ny resahako androany a! Miantso anao Andriamatoa Filoha PRRM avy atsimo anao a, mba hijery akaiky an'io panne io fa raha ohatra ka raha tena fahotana mahafaty ny hanalana ny panne dia angamba tsy hirosoantsika fa tsy izy irery no afaka atao panne ao amin'ny antenimierampirenena fa zao mahita hoe zo azo atao tsara tsy fahotana mahafaty ny manalana azy tsy ho panne raha ohatra io lalao mandeha io satria niezaka tsy niteny izahay le tany Majunga fa aminay zany regny tsy azo ekena ary tsy mety. Tsy hisy sinoa velively ho malagasy mandrakizay zany, tsy hisy karana ho malagasy mandrakizay fa ireny mijanona ho karana foana ary ny malagasy mijanona ho malagasy fa tsy misy hoe ny malagasy hivadika inona rehefa avy eo. Eo manko zany no somary hitako hoe mampanjavozavo ny zavatra misy amin'izao fotoa izao ary anairako sahady an'Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozana satria izany zavatra izany manahirana eto amin'ity fiarahana amin'ity firenena ity satria hita misy langage somary hafahafa ataon'i Andriamatoa Pan ka izay no mahatonga anay hoe manaitra anao Andriamatoa Filohan'ny Fanavaozana mba hijery akaiky an'izany toe-draharaha izany. Averiko foana, misy olona lanim-bahoaka tao Toliara ary fantatry ny vahoaka malagasy izany zavatra izany. Manomboka izao dia aleteo anatin'ny saina fa misy information navoakan'ny Sadec sy ny Union Africaine tsy mahazo mirotsaka ho filoham-pirenena izay nandray anjara tamin'ny coup d'Etat tamin'ny fanonganam-panjakana. Mazava na ny Gen Z n'iza n'iza. Mazava? Averiko indray, tsy mahazo mirotsaka amin'ny élection manaraka izay nandray anjara tamin'ny fanonganam-panjakana. Sokafy tsara ny sofina, raha be tain-tsofina, lasa sasao ny sofina. Voizinareo an, influenceur sy sy izay contre an'io fitondrana pourri io ity resaka ity. Alefaso ny communication nareo ho henon'ny sofindreo zany. Ho an'le olona miporo an'ireo io, very maina sy sasa-poana eo reo. Mazava tsara izay zavatra izay. Mbola hafa ny resaka Ambohimalaza, mbola ho resahako ny resaka Ambohimalaza, mbola ho resahako ny resaka fanalana ny article. 120 izy teo sa 118 mbola ho resahana ny andraikitra ny siteny inona ny andraikitra ny siteny dondrona ary io siteny io a miposiposy an'ireto an'ireto karana reto hoe hiazy sy tsy haiko hoe iza andeha hiratsaka filoha satria efa fantatry zareo fa tsy mahazo mandray anjara zareo. Dia izay no mahatonga anahako an, tsy mbola afaka miresaka be aloha satria araka ny teniko anareo an, za. Be asa be. Zao aho zao andeha hanatrika ny théâtre ny zanako, spectacle de fin d'année an'ny théâtre ny zanako. Fa mbola manao ihany aho, manohana, manome information anareo hoe izay ny zava-misy. Dia izay aloha ny fa mbola be dia be zavatra tiana resahana fa manaraka indray. Lazaivo za ndray no nanao an'io, tsy za tompoko nanao an'io, ny Union Afrikana sy ny Sadec. Io ni-publier-ko tamin'ny maraina tao io, notification be manadala be hoe tsy mahazo milatsaky tenisany satria nanongam-panjakana. Ehe, zay le izy. Tsy mahazo milatsaky tenisa fa nanongam-panjakana. Ze mahatsiaro nongam-panjakana dia tsy mahazo milatsaka. Zay zany le fandehany eo. Dikan'izay zany an, dia mieritreritra foana nareo hoe za tsy tia an'i Mickaël. Tsisy idiran'i Mickaël fa ny ny tsisy idirana hoe tsy fitiavana an'i Mickaël. Fa za nanantena be hoe tena hoe fitondrana madio e. Azonareo? Ity hoa firenena hoa ny resaka. Aza mieritreritra hoe za jaloux non. Alailo place non. Raha alailo place za non za tsy niala tao Madagascar place ko nilay be tao a. Fa tsy hoe nahazo place tsara ianao ohatra de tsisy rarenao ny gasy majinika non. Zay mahatonga le hoe fanavaozana fanovana. De mbola miteny koa nareo hoe ah de anao de tsy mba hoe mieritreritra anao hiray fiaviana amin'ny i i vadin'i Ramika ohatran'izao, aza asiana kiantrano ohatran'izany hoa ny raharaham-pirenena. Tsisy, tsy azo anaovana kitrano an-trano hoa, zaho hoa tsy tia an'izany. Hoe ohatran'ny hoe ohatra hoe ohatran'ny zareo Toliara io zao ohatra ny mpitondra i Siteny eo de Mickaël eo de Daya eo de Mara Jean de Dieu eo de Onitiana Realy eo de za hoa tsy tia an'izany. De en plus nefa olona dangereux sy tena hoe fahavalom-pirenena daholo. Hitantsika mianakavy io fa tsy mahazo milatsaka zany an i PRRM. De kajikajy politika amizay zany miainga eto. Kajikajy politika. Tsy izaho tompoko no mahatonga anazy tsy afaka milatsaka. Oadray. Io notification be ny i dia mbola misy miteny ihany hoe inona zany manahirana anao amin'izany. Ah tsara ho hainareo zany satria ianao io mihitsy zao tena tsy azonao le izy satria ianao bado dia mila ampifantariko anao ry Joseph Rakotoson. Ianao bado ao tsy azonao le izy, tsy izaho no nandefa an'io notification io fa ny Sadec sy ny Union Africaine. Ao! Fa tsy hoe inona zany no mampialona anah Izay nge fa tiako be. Tandremo Joseph Rakotoson sao dia tsy mi-commenter isan'andro eo a. Raha anao tsy mahavita mi-commenter ato isan'andro dia bloquer-ko anao. Mila mi-commenter ato anao mandray anjara dia ampianariko anao avy eo hoe tsy izaho nandefa an'ilay notification fa ny Union Africaine sy ny Sadec hoe mpanongam-panjakana tsy mahazo milatsaka ao. Tsy izaho nanao an'iny. Tsara ho fantanareo izay, ny mpanongam-panjakana tsy mahazo milatsaka. Ry Fanirisoa re izany tokony tsy mahazo milatsaka, hatramin'ny ry Siteny, iza daholo ny eo, tsy mahazo milatsaka. Azonareo? De toute façon moa zany, de toute façon moa zany an, efa vita ny mikasika an'ireny. De tsy mahazo milatsaka amin'izay. Iza amin'izay zany no tohanana eto? Iza amin'izay zany no tohanana eto? Eo amin'izay zany le miainga le hoe ny karana dia malagasy, ny karana dia malagasy, dia mody ampidirinao koa hoe ny sinoa dia malagasy, dia ny vazaha dia malagasy. Mody ampidirinao amin'izay zany satria fantatra fa tsy hitondra firenena mihitsy ireo fahavalom-pirenena ireo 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 mafia be ireo. Fantatra fa tsy hitondra firenena zany reo. Miainga amizay le hoe kabary be manadala hoe tam 2023 aloha roahana daholo reo reo vahiny reo ary tena nanompa mila hanompa mihitsy hoe reo vahiny mpa tsy vanona mpihinana harem-pirenena reo roahana daholo satria mbola nisy fanahy masina kely tamin'ireny. Vakintsika ny marina ka. Zaho a tsy mavozo maso mena zaza izay ataonareo izay ataon'zareo ao fa ny malagasy a mendrika ary tokony mahafantatra ny marina. Nanaraka ny tantara nareo a! Eo amizay zany le mahatonga anle hoe ny karana, forcena amizay ny karana malagasy. De fianakaviany ry Akbar Ali regny amizay sa iza reny nalefa nitondra le sainam-pirenena nandeha gauche miaraka amin'ny mofo gasy. Taiza ny karana koa nihinana zareo manana mokary zareo zareo a fa tsy ohatran'ny mofo gasy tsika. De forcena fotsiny le karana atao malagasy de ampitondrana le sainam-pirenena hein! Firy moa zany ny malagasy tena hitanao hoe gasy tareo manina raha nampanaovina an'izay. Fa ny fianakaviana i Akbar Ali Yassi sy ny karazany ireny no nalefa nanao an'ilay izy. Jamais. Tena fa tsisy tsony ve ny taranaka gasy piro asaina manao an'ireny? Tena andaniana vola be ampanaovina an'ireny mitondra saim-pirenena mandeha amin'ny tendrombohitra. Ianareo a dia ataovy anatin'ny lohanareo karaha anareo. Fantatray fa ireo gasy mafia amin'ny fitondranareo no manosika anareo. Satria ireo fa tsisy clé ho président ny république tsisy clé tsony a hitondra fanjakana de miposy anareo satria nareo efa te hitondra fa tam dimy taona lasa tadidinareo a efa niomankomana reo karaha nareo te hitondra fanjakana fa mbola tsisy clé fa zao izy no manana toa feno satria mikarana daholo misy misy karana daholo ao anatin'ny fitondrana ao de reny mifampiposy amizay avy eo haka fitondrana amizay ireo. Aza tsinontsiniavinareo ty fa zava-doza ty hoa a! Zava-doza. Tena lafo ambongadiny Madagasikara io. De sûr ve nareo raha karana ve nitondra eo ve de tafapetraka eo ve tsika? Ah tsy mbola tsy zareo mitondra ara jereo ny fakan zareo ny tanintsika ange e! Raha vao gasy miady amin'ny karana resaka tany tsy maintsy resy le gasy kely satria Anoloran zareo vola ny ary amin'ny resaka tany amin'ny karakara resaka tany ny tribonaly ny tribonaly koa olona mosarim-bola de aleo zareo mahita le gasy resy de mandray vola izy de mahazo ny karana ny tany mbola tsisy gasy naresy niady amin'ny karana zany rara be zany rara be fangalana fon'olona fotsiny tamin'le terina hoe naverina ny taratasy ohatran'izao tamin'ny Tamin'ny Lylison Merina iny fangalana fon'ny vahoaka reny. Rare, tena hoe c'est rare hoe Malagasy haresy karana zany raha hiady. De azona eritreretina amizay ve raha reo zany hitondra fanjakana satria efa nazavain'i Siteny iny hoe ny karana dia Malagasy. Ka aza mety lalaovina ny saintsika. Reo no. Tsy possible ny karana ho lany filoha Madagasana. Micmac pro max. Ka tsy maintsy micmac pro max moko. Reo ve mieritreritra hilatsaka dia angala baraka tena fa mampiasa ny volany izy. Mampiasa ny volany izy. Raha eritreretinao hoe ry Florent Rakotoarisoa ve zany ny HCC eo ve zany ka ny karana ho tohanan-dry Siteny io ve dia mieritreritra anao fa tsy ho latsaka? Tsy ho lany ny karana? Hozy ry Florent Rakotoarisoa hoe oh, azo raisina fitoriana fitoriana fa tsy mitombina olona matim-bola be ohatran'iny ve? Mba eritrereto hoe i Florent Rakotoarisoa iny izany satria iny izany miaraka misalaka sy ravimbody amin'i Mickaël sy ny sy ny mpandiny ao dia raha iny ve izany ny eo dia sûr ve hoe hitory tsika mianakavy dia tsy hiteny Florent Rakotoarisoa maty matim-bola iny hoe eh eh azo raisina fa tsy mitombina ny fitorianareo. Reo fa mivaro-panahy reo ry anona. I Akbar Ali no tohanan'ireo. Zay. Sao de hoe efa hoe efa sempotra andohalika ny ranombary vao hoy aho hoy. Zany ny zava-misy zany. Izay tonga de amboarina de izao ny saintsika malagasy hoe ny karana de malagasy, ny karana de malagasy. De ny karana ampanaovina an'iny film be mitondra saim-pirenena gauche à droite iny. Fa nga tena efa lany taranaka le gasy fa tsy afaka manao an'izay, tsy afaka misolo tena an'izay. Fa ianareo ny problème nareo a, nareo vitsivitsy reo a, manao fanatisme be fahatany fa tsy mieritreritra hoe ahoana no avin'ny taranaka, hoe ahoana ny hafarantsika aty, ahoana ny hafarantsika aty. Reo olona reo a, i Mickaël zay nantenainareo a, io tsy afaka milatsaka izy satria nanongam-panjakana. Reo manodidina azy eo, de possible ve zany Fanirisoa de ho lasa président république de nareo koa de efa manofoka iza ny hifidy an'ireo? Ny olona raha fay, ny olona raha fay, tena hoe raha fantatra ohatran'io ny toetran'i Fanirisoa, tena tsisy olona nametraka an'iny ao fitsarana zany a, na nareo ara fay matsapa inona koa ary ty karazan'olona dora ty, ozy nareo, nareo nahita zany anarana zany fa tsy za. Tsy possible zany hoe Fanirisoa pour être président république zany. Siteny zany fa vita koa ny momba anazy. Vita. Tena sombain'i Siteny ny image-ny an. Tena somban'i Siteny ny image-ny. Dia izay mahatonga anazy miteny hoe ny karana dia malagasy. Hanohana an'i Akbarali indray zany zareo hiasako hiasako tena fa hoe n'importe quoi. Hitanareo an. Ohatran'ny hoe raha mijery efa nijery dessin animé nareo ohatran'ireny zany ny fiainan'ireo ao. Dia eo dia mahita vetivety eo hoe ah ny karana dia malagasy. Heveriny tsy araka antsika daholo ny fikan'ireo. Impossible. Impossible. Ah là là ny karana dia malagasy. Na asainareo mitondra saim-pirenena hiakatra any Andringitra. Tendrombohitra Andringitra. Na tendrombohitra aiza. Na tendrombohitra aiza. Na hanara-drenirano ny Ikopa iny ireo karana ireo hitondra sainam-pirenena. Na handeha amin'ny aiza tendrombohitra be aty ivelany aty. Na hitety eran'ny vazantany ireo karana ireo hitondra saim-pirenena. Na handeha tongotra hanodidina ohatran'ny zoto. Iza i zoto? Na handeha tongotra hanodidina eran'i Madagascar hanao tour de Madagascar ohatran'ny zoto ireo karana ireo. Asainareo mitondra saim-pirenena? Jamais! Tsisy gasy mifidy an'ireo fa dia efa hohaninareo raha hohaninareo ny volany. Dia ataovy anatin'ny sainareo izay. Hohano raha hohaninareo ny volan'ny karana fa tsisy malagasy dia mbola tsy niomana an'izany hoe Iakobarali no atao président république de Madagascar. Afa-baraka ny eran'izao tontolo izao tsika raha hoe izay marina ny tena misy a. Karana président malagasy. Mba imaginer-nareo ve izany zavatra resako izany e? Iny tsika mianakavy izany dia tsisy asany eo amin'io présidence io. Eritreretinareo re magasin karana raha jereo ange nataon'ny mpiasany eo e. Ny fatahoran'ny malagasy ny karana io dia imagineo reo izany no président république. Angamba tena imaginer-nareo hoe ahoana izany fomba fiainantsika malagasy. Ny fatahorantsika an'ireo karana ireo, ino no atao président raha tsy dia efa olona hoe nihinana inona moa izy ity? Nihinana inona inona nihinana fanafody tsy haiko hoe ody gasy mahery be ny karana ohatran'ny inona ve? Dia ndeha hifidy an'ireo dia iny tokoa tsika fa ndeha handatsa-bato an'ireo mba eritreretinareo iny zany tsika hifidy karana zany tsika manakà hifidy an'i Hasy hiasako barale Sanaby ah tena hoe aza aza manaonao foana na tianareo Mickaël na tianareo Siteny a na tianareo Fanirisoa fa le ka hifidy an'le karana ze tohanan'ny zareo kosa aloha ay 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 Renseignement sûr hoa ty a! Tena sûr ty! Satria mba te hitsikitsiky indray aho fa tezitezitra zay aho omaly. Renseignement sûr ty a! Tsy hoe tsy fitiavana an'ireo olona ireo fa le itondran zareo an'le le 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 saika hanao PK reo saika ho ataontsika mianakavy noho ny toetran'ireo karana ireo de andeha hifidy an'io indray zany tsika. Le OPK mihitsy ary saika tanatin'ny sain'ny gasy satria leo ny toetran'ireo karana ireo. De iny tsika niatratra OPK iny de andeha handatsa-bato. Mba fanafody mahery karaha nahoana loatra nahazo antsika vao nifandrekirekena aty? Tena hoe vao nifandrekirekena antsika malagasy a! Dia iny za, itsika le saika nanao PK iny a, nivadika nandatsa-bato ny karana indray. Azafady, tena hoe azafady, karana oui, karana président ray. Dozony hoe ianao nga karana ianao, ah, aiza anao mipetraka, Madagasikara za mipetraka. De ah, anareo karana, ah, ah malagasy zay ka, ka président nareo ara ah, karana. Dozy, dozy aho hoe ah, ah, ny karana dia malagasy, tsy mehezan'ny olona amin'izany ah.